Alléluia, Mitterrandi, Dona, Mananota, Fermidena, Adi, Jesu Christiso, Famil, Zalim, Bahamilisi, Sadivo, Avunuko, Ephraim, Juvedo, Nisi, Awanda, Nichatuko. Tumpu mausasa tika kau velu na ninu jangan tuku te panjangil jumpa semua satu bulan menaku kaidel kami pamun sisi usaha baca buku. Haleluya, harta Yesus sejati, nuatul lucani tumpu, saya desire, kugerang nanda nanda, kapan zakam pamasu. Haleluya, haleluya, udera laena.
Casa
makaza Mapapinda Nijani Melije Nija Sinibie Nija Anam Jamani Jam Terenare Terenare Nifitya Vanam Nifitya Vanam Nifitya Vanam Jamani Nifitya Vanam Jamani Jamani Terenare Nifitya Vanam Nifitya Vanam Nifitya Vanam Jamani Jamani Raketu
Fitiavana mandrakizay olo no atolotra antsika tsirairay avy. Ary izany no namparitan'Andriamanitra ny famindrapony amintsika tsirairay avy. Eto Jesosy, aza atao ferimaina foana ny fotoana nandalovanao tamin'iny herinandro iny, fa izy no miteny amintsika isan'andro isan'andro fa tiako foana na dia ratsy aza. Mety manadino ny zana minono va ny vehivavy ka tsy hamindra fo amin'ny zanaka naleko ny kibony, dia ho Jesosy hoe eny, mety manadino ihany izy ny tompo, fa zaho ho Jesosy tsy mba manadino anao. Paska anilanao, lay zanak'ondromora, lay tsisy kilema, lay be fitiavana, anilanao ankehitry. Raha mety ianao androany, raha mety ianao androany, raha androany mba angatahany aminao hoe anaka, atolory ihany fonao, atolory amin'ilay malalanao ny fonao androany a, mba meteza fa aza mangatakandro ianao. Eo anilanao Jesosy, raha androany ianao ny manana adi-piainana, jereo tsara fa ny tenany aza, ny nofony aza, natolo no atsika tsirairay avy, dia miteny izy hoe anaka, inona no tianao ataoko aminao. Raha mibitsika mangina amin'izany Jesosy, dia andaontsika hijery ilay fitiavany lehibe teo ambony hazo fijaliana, nanolorany rany ho azy ianao. Ny rano mitete mofon'Andriamanitra Jaona sisy isaorako. Io lume
mantra uverivayanawo. Sia, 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 sia. Sikufunda jamancha uveriana, fanumeni nizana nilaitukana. Mana tunalipanuta, mana tunalipanuta, mana tunalipanuta. Onse sawa kuchau. Movona de mantra uverivayanawo. Sia, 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 sia. Sikufunda jamancha uveriana, fanumeni nizana nilaitukana. Mana tunalipanuta, mana tunalipanuta, mana tunalipanuta. Onse sawa kuchau. Henoye, henoye, fanirane nulumene wanawo. Endi fanirane, endi fanirane, wanaolipanuka. Endi fanirane, Endi fanirane, endi fanirane, endi fanirane, wanaolipanuka. Endi fanirane, Endi fanirane, endi fanirane, endi fanirane, wanaolipanuka. Jesus of Mission 20
ni wavinao Fai Timbadi kiuna ya twani Na patuki azanao Oh minu Fai sifena bovau Va limbava kawanao Tanani tifui Fama avunji Mavunja nao Tena tine nao Hiro setuna Kasamitumani Fapati bajani Ajimajani Laranga tsana Malakana Katsifukizani Bulati biyuva Nateni mami Salunyajani Nambaranwana Tena tine nau
ao tsara ve nareo raha ao tsara nareo dia mentsika tehaka mafy be Jesosy. Pasika 2023 mitondra ny anarana hoe anilanao. Rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy taony natahotra, taony tsy nino fa na mpianatra izay tena niaraka tamin'ny teny ara dia tena nisy tena ny teny hoe tena tsy possible. Mariny azakazaka nakany am-pasana nijery nisy nangalatra ozy izy mifatin'i Jesosy. Sa tsy izay le tantara? Fa isika ankehitriny androany ianao izahay, inona ny tena tanjotsika androany, inona ny tena entintsika ambavaka androany, inona manery anao androany. Ny zavatra rehetra izay nitranga nandritra ny Pasika nanomboka tamin'ny herinandro masina mandrapatonga ny androany ireny zany nataontsika hoe anankiray ny ainan'i Jesosy namola volany nitondrany ny otako sy ny otanao teo amin'ny hazo fijaliana amonjena aisianao. Fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia be dia be amin'izay ny olona neritreritra hoe ary tena inona ary zany ny tena tanjon'ity Jesosy ity. Netiny ny otan'ny olona rehetrarehetra nanolo teny izy tsy nampaninana azy mihitsy ny ho faty. Fa izao rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia ankehitriny izasy ianao tsy miazakazaka izay anara-dian'i Jesosy. Sa tsy zany? Iza no miazakazaka hoe za dia tsy hivavaka fotsiny fa za tsy hiasa saina zany anara-dian'i Jesosy zany. Ny dikany hoe kristianina ry havana dia mpanara-dia an'i Kristy. Na isika izao tsy misy mihitsy sika mahatanteraka an'izany. Eo imason'i Jesosy eo mason'Andriamanitra dia mpanota foana isika. Kanefa Jesosy efa namela ny helokontsika, ny Andriamanitrantsika tsy Andriamanitra manao andolo-po fa Andriamanitra tena be fitiavana. Izay no mampatonga ny hoe ty Pasika amin'ity taona ity dia nataontsika hoe Pasika anilanao. Hiazakazaka eny foana tsika anaraka an' Jesosy. Hiazakazaka eny foana tsika mba tena ho eo anilany tsara tokoa. Fa namena tahaka ny jaky aza ozy ny fahotanareo dia ho diovina tahaka ny oram-panala. Noho izany andaontsika anara-dia, andaontsika hiaraka androso anaraka an' Jesosy tsika foana. Na inona ady, na inona olana, na inona mety ho zavatra mitranga eo amin'ny fiainana, aza miabandonina izany. Mahazo mijaly, mahazo tezitra, mahazo malahelo fa tsy mahazo miabandonina. Sa tsy izay? Fa ao anatin'ny fanarahana an' Jesosy ry havana tsy isy mandeha ohatran'ny rano zany hoe io fa tena mahafinaritra foana. Ny olona tena akaikinao mihitsy ny manenjika anao, ny olona tena tia ny laza ho tia anao mihitsy ny mety tsara velatsia aminao. Rehefa miaraka aminy ianao misy teny zao anaty Baiboly hoe andramoka izaho fa zay. Tsika tsy anandrana, ny tsika manara-dia an' Jesosy tsy manandrak'andrana zany. Fa na ianao tapa-kevitra na tsy tapa-kevitra aloha dia ndana mijanona. Fa rehefa tapa-kevitra dia miomana fa misy mpanenjika ho alan'ny olonareo noho ny anarako i Jesosy. Tsisy miteny mihitsy ny hoe manara-dia an' Jesosy dia tena c'est la belle vie. Tsy izay. Fa manara-dia an' Jesosy vao maika hitanao karazana olana. Ary rehefa mitaritarika fikambanana toy izao ianao na mitaritarika ianao anatina toerana anankiray eo ianao no tena mahita hoe aive tsy mora izy zany. Dia mifampahery isika, mifankazara amin'ny tsy toa dia hiadana ianao. Izany rehetrarehetra izany ilay teny mampahery atsika rehetrarehetra hoe
andaontsika hiaraka amin'i Jesosy foana e. Ny anilan'i Jesosy no mahatsara atsika, ny anilan'ny foana no mahatsara ny zao rehetrarehetra izao. Fa raha ozy moa Jesosy androany tsy fantatro akory ianao, ny asa nitorianao hatramin'izay tsisy ekeko, ny asa nataonao rehetratra hatramin'izay tsisy rarahiko. Fa ngamba dia mandoalika mivavaka migogogo mitomaniny ataontsika androany hoe Jesosy efa dia nahoana loatra, fa maninona, fa inona ny zavatra misy, fa ohatran'izao. Betsaka ny toriteny antsika taona ny fibebahana farany moa ty taona ity, fa mifandraika daholo zany rehetrarehetra zany ry havana. Fa Paska anilanao, Paska anilan'i Jesosy, Paska miaraka aminy, Paska eo akaikiny foana. Ka na inona zavatra mitranga amin'ny fiainanao, na mbola karazana problème, karazana inona tsy mafy noho ny netin'i Jesosy zany, efa noreseny zany. Noho izany manaraka Andriamanitra mafy isika, manaraka mpanjakany mpanjaka isika, manara-dian'izany Jesosy zany mpandresy isika. Iza manaiky resy, atsangano tana zay manaiky resy, atsangano ray ny tana zay mpandresy androany, ataovy ambony be ny tanana anankiroa dia mitehaka mafy be antsika ho an'i Jesosy. Tsy maintsy mpandresy tsika. Ka na inona olana menjady, na inona zavatra mitranga, dia nefa matoki matoki foana, nefa matoki ty azo fijaletsy ny eto antany tena tiany anao na John sisy. Tutulisano haitanare, atia mimi tutulisano haitanare, fauriana nefa matuki izao efana resisa tutuliza atia mimi tutulisano haitanare, atia mimi tutulisano haitanare, fauriana nefa matuki izao efana resisa tutuliza suyanana paulina marianara kunididina natakusana chinyamuifu sachianao efatiatalu sachi efana pafatalina nayafasa nalavicha naivarika sasaramire saimahavicha suyanamna paulina marianara kunididina natakusana chinyamuifu sachianao efatiatalu sachi efana pafatalina nayafasa nalavicha naivarika sasaramire saimahavicha. Rakuvinyo rinifanay masinao andositray refakapanay ananaku tumbunalana madritrinya zakazakweti Etsapana mivaivanyeti nefa matuki namwachinjunaza nyafifu nefa mapasu yanao makatu yatsebumanao zenditete siminjai mate nefa maneke valevani
ao anatin'ny tira ity dia mangataka ny diakona mba hitatarakitra avy atrandy mialatsika. Sima
Waian kau kayanau untuk kikuasari kesosok malam-malam Titanisan Jawi kweti Sikimyane po Maeliano umar Sene mazo sa media pitunu Makanirikwana Sesusu Fakenirina na tupifalina Tuyara pakwanina Iyade Iyazizana na kunawai Awinitavana Ilakwana sima anampiana Anutana aziza Kanyururu Isanifu Tuzumazu Betezyanau Unamakwasari Kesosoni Pizarina Isulua Variana Natuyana No Vitakana Sinina Ramyururu Isanifu Tuzumazu Betezyanau Unamakwasari Kesosoni Pizarina Isulua Variana Natuyana No Vitakana Sinina Anilana yaninuma Hatsaraye katani Tebi sana tora kamaina Anilana ritu unana Iya ite pamesi Zara naurilan pamuzi Anilana yaninuma Hatsaraye katani Tebi sana tora kamaina Anilana ritu unana Iya ite pamesi Zara naurilan pamuzi Inuna anusikyai Ifikisha mina tumbuwa zamanai Vanifitya vanda Sanatuka uresila acha Vanifitya vanda Natese kunutatanua Inuna anusikyai Ifikisha mina tumbuwa zamanai Vanifitya vanda Sanatuka uresila acha Vanifitya vanda Natese kunutatanua Musini duve Averi pichai Vapelila naurai Lukumatsarai Musini duve Averi pichai Vapelila naurai Lukumatsarai
Manila na yani numahat saraya tatani Kira raja buku napi tuluku Naon pintu muli finuku Esos Indonesia negara Nesatana di saudara Inuna hanusikai Kifikir syamina tumpu azamanai Vanifit ya vanda Sanatu kaurai silang asya Vanifit ya vanda Nyajesen kunyu tatalua De usini kuve Kapaveri pinjai Vaknya nila naurai Umat sarai De usini kuve Kapaveri pinjai Vaknya nila naurai Umat sarai Anilana yani numbang atsaraya katani Debi sana tora vamaina Anilana ritu punaina Iya itse amesi Saryana Iza numufunaina Iza manatunai Timba Saminana nena vone Semisojo nerani No manana viyanana Mahura Kizan Saminana nena vone Semisojo nerani No manana viyanana Nazi ya mameli ya nufarani Maninufuni Nutena filina na arini rahani Nutena fisuju Saminana Inufuni Teuvelu na majakiza Paija nanga nazi ya mameli ya nufarani Maninufuni Nutena filina na arini rahani Nutena fisuju Saminana Inufuni Teuvelu na majakiza Semana tuna sisi maunona Ariza minua sisi agetaeta Maninufuni Nutena fiinana arinirani Nutena fisuju Saminana Inufuni Deus
nofony no tena fihinana ary mirahany no tena fisotro zay mihinana ny nofony teo velona mandrakizay zay manatona zy tsy mahondrona ary zay minoa sy tsy agetaeta tany nofony no tena fihinana ary mirahany no tena fisotro zay mihinana ny nofony teo velona etona dia mitondra ny fisaorana sahady ho antsika rehetra zay tonga androany isaorana manokana ny tonian'ny fiangonana madamy fara isaorana koa ny tonian'ny fifoazana tony hermanina isaorana ny président ny F7 sy ny vadiny miaraka eo ihany koa vady amanjanaky zareo ny président ny F7 président Rosa isaorana ny diaconina Pia rehetrarehetra isaorana ny diaconina zay tsy mahafoy any chorale fa dia eo foana miara-miasa amin'izay rehetra iarahana sy zavatra rehetra zay atao mbola isy ny fisaorana rehefa aveo fa alefa ko mialoza fisaoran'izay satria sao dia hiala na misy zavatra tsy maintsy vonjen'ny tompona andraikitra tahaka androtonia sy rehetrarehetra dia sao dia tsy tratra le fisaorana dia misaotra betsaka indrindra tompoka tonga manotrona tonga miaraka aminay amin'ny fotoan-dehibe toy izao ao arinan'ity hira itya dia isy ray aman-dreny am-panahy ato aminay hitondrantsika rehetra ambavaka hivavaka tsika satria araky ny teneniko teo hoe paska anilanao ao anatina savorovoro ny fiainana ankehitriny ao anatina zavatra maro isika menakavy ary misy talohantsika miteny foana hoe zany AVC zany angeka ny olona ngeza ny tratrany fa izao misy tanora kely dia kely mbola kely taona dia tratrany AVC inona ny antony satria le stress amin'le fiainana le zavatra zay iainana andavanandro ny fitaintainana ireo karazana olana rehetrarehetra zay mianjady amintsika rehetrarehetra izany mampatonga ny aretina izany mampatonga ny devoly ohatrany hoe dia efa mahazo laka mihitsy ankehitriny hitenenantsika foana fa ny devoly tsy kely lalany mafy be ny devoly makatsy makaroa nefa tsika koa dia miteny foana fa devoly efa resy tsy haintsony resy sa mafy be fa androany hitondra mbavaka anao ny ray aman-dreny am-panahy ato amin'ny chorale hiaraka hivavaka mihitsy isika rehefa aveo anomboka herinandro anankiray indray isika manomboka rapitso apetrakintsika sahady eo ampelatanan'Andriamanitra eo ampelatanan'i Jesosy ny herinandrontsika androantsika hiaina paska mahafinaritra aim-panahy hiaina paska ao anatina fifaliana hiaina paska zay hitondran'i Jesosy atsika hoe ohatraohatran'izay ny iainantsika nandritra ny lalany azo fijaliana izay le hoe paska fa izao ny zavatra misy dia ohatra no adinontsika foana le izy isa taona misy paska foana ihany ny paska amin'ity taona ity dia 3 fa amin'ny heritaona indray dia 4 mitady ho zary fahazarana ny fankalazana amin'ny paska mitady ho zary fahazarana hoe isa taona dia fetin'ny paska rapitso tsy maintsy mitsangatsangana satria lundi de Pâques mardi de Pâques indray dia tsy maintsy miverina miasa dia ohatr'izay foana isa taona fa aza atao fahazarana amin'ny paska aza atao fahazarana fotsiny hoe paska indray tsy maintsy tsara ny loka efa nisy mimenimenina kely tara be ny fivavahana voandrava tena mandry zay la enomboritra fa izao rehefa ataontsika fahazarana ny fivavahana rehefa ataontsika fahazarana fotsiny miaraka amin'i Jesosy dia eo tsika le manontany tena hoe ohatrany tsy mahazo valim-bavaka mihitsy ohatrany sarotra zany mahazo valim-bavaka zany satria ohatrany efa fakazatrako efa mpinamana ohatranao miresaka amin'ny namanao dia ohatra miresaka zaky mananina za lesa ohatran'izao dia ozy izy fotsiny le namana rehefa zary fahazarana le izy ay ve aiza koa dia izany mihitsy dia lasa izy mihodina fa rehefa tsy ataonao fahazarana mihitsy le miaraka amin'i Jesosy fa isan'andro san'andro manavao ianao fanolora-tena isan'andro san'andro ianao manavao an'izany fiarahana amin'izany
ataonao tsapanao mihitsy fa Jesosy ange tsy olombelona tahaka atsika. Ataonao tsapanao isan'andro san'andro fa miavao ary mandroso ianao ao amin'ny ara-panahy. Fa rehefa tsapanao fa mandroso ianao amin'ny ara-panahy dia mandroso azy ny fiainana andavanandronao. Ny asa mandraraza ataonao dia mandroso azy satria mandroso ianao amin'ny asa fanompona. Andao tsika hivavaka orina nytirity hiaraka hira nytirity tsika akipio maso teny zao dia mivavaha, teny zao dia manolora tena, teny zao dia aza misy miemotra intsony. Fandao hiaraka anao antirity tsika. Ao arinan'izay dia meko andray aman-dreny ampanahanay ny micro hitondra tsika ambavaka izy. Nawa winjaya drisa ejirai Janangana kutana numajakiza Hanya nufesanya nsikya Tena takwira hija fatimisi Asulukuana Nirvana Davisana Surafakapana Iteti Sani Sarika Ayana Lavisana We Tositsaru Kulaitina Vavotuna Vokina Veria O Asana Kana Miaraka mihira mafy be tsika rehetrarehetra. Wapitaka Zesosyo Kive Shinamina Mifune Paresi Mitala Wamina Atawe Laivava Kamerayo Pamelani Eluni Fatima Fautani Isayata Miyakire weluka vitachisa yaurirai Saina milini dikuti wanyamina we Tisaivu wajeta vita Tenu dikuti hita Nefijisi Tumani na visa Kina unu tena mahatara amisa Iraketani fukusiana mina we Nefara miudinyana Wazitsuni mua Ubayasha we Anumi chawira Manelina Zesosyo Saubisi Azata Siameri Nitsunya Tenamena Chana Matunya Pahamya Inayana Panadiwa Hawasi kwetu Latina Umazakiza Vitaka Zesosyo Kive Rinamina
mamelani eluni rehetra vitany. Amen. Paska anilanao. Ny eo anilan'i Jesosy izany dia tsy misaraka aminy mihitsy. Ary raha tsy misaraka azy dia tena eo akaikiny mifampitantana. Ary rehefa mifampitantana dia izy eo ankavanantsika, tsika eo ankaviany. Satria izao no nataony hoe hitantana anao amin'ny tana-kavana amin'ny fahamarinako raha olona miara-dalana tsika dia raisitsika amin'ny tanana inona izany ny tanan'i Jesosy? Ity izao ny tanan'i Jesosy ity ankavanana. Hitantana anao amin'ny tana-kavana amin'ny fahamarinako aho izy ho ray lalana nareo. Dia raisitsika amin'inona? Tanana ankavia. Ka manavivy atsika manao ny sitrapon'Andriamanitra. Manavivy atsika ny mandray ny teniny, makatoa azy manavy atsika foana izany. Fa rehefa tsy miala mihitsy ny tanatsika dia lasa manavanana atsika ny asa rehetrarehetra izay atao. Sa tsy izany? Manavanana atsika satria ny tanatsika ankavia no tantaniny ary ny tanatsika ankavanana kosa miasa mba ho azy. Mandehana ozy izy Jesosy any amin'izao tontolo izao. Rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy nandresy ny fahafatesana izy dia nitsodrano ny mpianana izy mandehana ozy izy any amin'izao tontolo izao dia maninona? Toriany filazantsara dia manao batisa ihany koa mba ho tanteraka ary efa voatory izany tenin'Andriamanitra izany izay vao isy ny farany. Fa miezaka tsika izany hitory ny filazantsara n'Andriamanitra ary eo akaikin'i Jesosy, eo anilan'i Jesosy izay ihany mahatsara atsika, eo anilany izay ihany mampahomby atsika amin'ny zavatra rehetrarehetra izay atao. Fa raha tafasaraka amintsika mahay manao zavatra sa tsy mahay? Tsy mahay na inona tsika raha vao tafasaraka aminy ka ny miaraka aminy izay tena tsara indrindra. Hivavaka tsika, hitsangantsika dia izay rehetrarehetra etanao androany dia teneno amin'izay fa Jesosy efa miandry anao satria izao ny teniny hoe inona ny tianao ataoko aminao dia efa ambarao amin'izany dia ho faly ianao mahita ny voninahitr'Andriamanitra. Tsangantsika. Amin'izao tontolo izao tokony ahitana ny fahombiana. Aty amin'izao tontolo izao be mpanetsika, be mpanaratsy, misy mpanilikilikika azy. Ary dia aty amin'izao tontolo izao Jesosy nametrahanao anay fa tsy nataonao hiala aty amin'izao tontolo izao izay fa mivavaka nataonao dia ny mba hiaro anay amina ratsy rehetrarehetra. Ary dia izany Jesosy, izany mivavaka izany no hitehirizanao an'izao vahoaka marobe izao. Izany teny maminao izany Jesosy no hitehirizanao anay tahaka mitahiry mihitsy sakafo ao anaty frizidera kely fitehirizanao anay. Sao misy maniry, sao misy manamaimbo,
diarovanao Jesosy. Tiako any amiko amin'izay toerako rehetra izay nomenao ahy. Vavaka nasandratrao zany Jesosy. Fa ny eo akaikinao, ny eo anilanao ihany mahatsara anay. Ary zany Jesosy, mbola ikikianay koa eto anatrehanao ankehitriny. Fa tiako izay ty aho ianao, ary izay fatra tadiady ataoko mahita. Efa nahita anao tokoa izay raha nandritiny izay herinandro masina izay Jesosy. Tsapanay ny fa eo anilanay ianao, tsapanay fa eo anoloanay ianao, ary ny fisinao Jesosy fa natrehanao feno anay tsapanay diny zany Jesosy. Taonanana olana no vahanao zany, taonanana aretina tsy azo tranona mihitsy ary nisitranonao zany tamin'iny herinandro masina iny. Ary tao Jesosy nefa kivy ary efa saika namono tena mihitsy ny asa, fa nandreny feo anao, nandreny teninao aty amin'izao tontolo izao aneny ahitanareo an'izany rehetrarehetra zany. Zay efa naharesy an'izao tontolo izao. Ka ianao Jesosy lay efa nandresy ary lay nitsangana ho velona ianao, tsy maty intsony ianao, ary ho finoana iko Jesosy, tsy ho faty mandrakizay. Ndreto ary izay tsirairay avy Jesosy, manana ny etaetanay izay, manana ny faniriana izay Jesosy. Ianao Jesosy te fariteny hoe inona ny tianao ataoko aminao e, inona ny tianao mbola omeko anao, fa omeko zany satria andro Pasika izao nandalo ane ianao Jesosy, ary tsy niandalovanao fotsiny fa tena hitoetra aminay zany fanahy masina zany, ka tsy hiala aminay fa tena honamanay mihitsy Jesosy eo anilanay ary dia ho mandrakizay ny fetrany antsika Jesosy. Reto ary ny vahoakanao Jesosy manaty tanana aminao dia maniry tokoa izay ny andraisanay zany vanim-bavaka avy any aminao zany. Dia makasitraka izay Jesosy. Voninahitra ny eo anao ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Aleluia. Masina Jehova tompoko maro, eky ny voninahitra. Amen. Ho Jesosy aminao hoe efa reko ny vavakao, efa reko ny fitarainanao ary zao ankehitriny zao izy efa midina mamonjy anao ho afaka amin'izay rehetrarehetra mangeja anao dia misaotra tompoko. Voninahitra ny eo azy rery. Amen. Napetraka ianareo. Sapingerana, Nefenukubia, Nepatakatika, Nenaharatika, Nejesositumpu, Avilem Hanumpu, Alleluia, Siwasana, Atulungsai, Wanawilai. Amaraparena, Enikamitane, Sapingerana, Nefenukubia, Nepatakatika, Nenaharatika, Nejesositumpu, Avilem Hanumpu, Alleluia, Siwasana, Atulungsai, Wanawilai. Ideja ni Jehovah, Hananza shaza chanya, Fai haru
Ilanari Asia sesosituku Maria Emikian ditane Asa bideranda Levenufrubia Lepatakatikya Lena aratikya Sesosituku Mavile anuku Haleluya Siwa sana Hatunusai Manawira Igreja ni Jehovah Hanan sesastra sangga Haleluku Pai haru pansaka Pansaka ni pansaka Uledera nakalaza Ilanari Asia sesosituku Lemitea kama Iya. Baru bisa pura Iya. Ile nansi aman Iya. Ile fianya Mana. Lemitea kama Iya. Baru bisa pura Iya. Ile nansi aman Iya. Ile fianya Mana. Sakaran. Sansi Efanu Menilan. Itai Fariam Menilan. Sa Sisatu Paza. Gamalaza Sakaran sani sini Lefanu menilan fitaiya Maria menidena karaza Sesatuku Panjaka malaza Sakaran sani sini Lefanu menilan fitaiya Maria menidena karaza Sesatuku Panjaka malaza Sakaran sani sini Lefanu menilan fitaiya Maria menidena karaza Sesatuku Panjaka malaza
final Recabe Makafi Daharu Bukanlah nasional Fakaca Tatanang mulati Tiyanang Kefayana Ulala sana para Sanang lumipat panang Pasifik Guyana Awang pupunya sambat Sanang tenati Guyana Wirai nawa Nara uvina numutiana Uti femitana Amisa iluni charanga Oh Mamudi zanako miandana witirai tiana we Mirikyafo natoa itana siade nukuma rakiza Mamiyu vanifitiavaku zawane refati tenatie azelalo zanyanau zanako manate nofau diana Sulit hidup beruka di tanah Sulit hidup beruka di tanah Pemain kejayaan Pemain duhisa Ularan november Marina sahady an'izao fotoana izao isika. Mino fa nahazo am-pananareo. Sa tsy nahazo ve? Ataovy mafy be raha tena nahazo am-pananareo. Soratra tena. Ninina tsy natao be resaka ny androany fa concert na piano natao anatina hira tena hira ao anatina hira ny aminareo ny tononkira sy ny melodia
ahafahanareo ohatrany hoe ohatrany ahoana tokoa zany fitoriana ankira izany. Ohatran'izay ny concert izany hoe tsy dia misy zavatra be da be ho tenenina fa hira sy ny mozika no mampiainantsika ao anatina asa fitoriana. Tapitra hoy amin'ny fotoana androany naveriko foana teto hoe aza vela mandalo fotsiny ny Pasika. Aza vela ohatrany hoe fa azarana fotsiny ny Pasika fa za rehefa mba miresaka amin'ny olona dia zao foana naveriko rehefa paka hoe ny fisian'ny Pasika ny tena antom-pisian'ny kristianisma. Fa raha tsy nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia foana mihitsy ny finoantsika. Noho izany zavatra rehetra izay tena mandalo rehetrarehetra ao anatina fiainana anankiray dia noho ny fisian'ny Paka, noho ny fisian'ny Pasika dia mbola eto za sy ianao. Fa raha tsy nitsangana tamin'ny maty Jesosy inona tsony ny Andriamanitra ao teo. Fa faly daholo fotsiny na ny devoly, faly daholo ny adversaire rehetrarehetra hoe aiza akory ny mpanjaka anareo izay niindraindrainareo hatramin'izay. Fa satria nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia ity za sy ianao mbola tsy menatra noho ny amin'ny filazantsara, mbola tsy menatra mitory, mbola tsy menatra miresaka, mbola tsy menatra miteny an'izany Jesosy Kristy izany hoe zany ny Jesosinay, ohatran'izao ny Jesosinay, ary isika menakavy ny tena irina dia ho Jesosy kely mandendeha daholy. Sa tsy zay? Zay ny tanjontsika fa lavitra zany tsy moro zany ary tsy ho tratratsika mihitsy zany. Aza misy migesta hoe za tena efa Jesosy kely mandendeha. Manota ny anaranao, mpanompo ny anaranao, na inona grady entinao amin'ny toeram-piangonana anankiray, mpanota foana ianao. Dikan'izany mahaiza manetry tena, mahaiza miazakazaka foana miatoraka amin'ilay Andriamanitsika mba ho tena diovontsika. Le hirana farany teo hoe omodi. Iny omodi iny tena misy olona vao maheno an'iny dia mitomany. Satria tena tsiaro mihitsy izy hoe za mihitsy zany zavatra tenenin'izany hiry zany hoe lasa nandeha nakary dia ny dadako nefa miandry atsy. Ohatrany hoe tantarany zanak'Adala fa ny zanak'Adala ry havana rehefa nandeha tany ka miverina ny laviny ray sa tsy ny laviny tsisy nanda. Fa ny zanak'Adala koa rehefa nandeha tany dia miverina tsy niaraka tamin'ny firongony, fa miverina izy dia tonga dia miverina tamin'izay zavatra tena kodiny fotsiny. Inona le firongo? Tsy miverina niaraka tamin'ny fahotanao ianao fa rehefa hiaraka hiverina ao amin'i Jesosy ianao ajanony daholo le tany aloha rehetrarehetra. Olom-baovao ianao miverina ao amin'i Jesosy. Zay le fahaterahana vaovao. Amarana amin'ny fotoantsika dia anao antirana anankiray te izahay ametraka ny veloma satria efa alina ny atoandro dia hiaraka iraha veto isika dia misaotra indray fisaorana fandroany isaorana be da be ny tao sonorisation tantely metsika nitehaka mafy be izy. Isaorana be da be ny tao amin'ny jiro zoko be fity izy no ao amin'ny jiro ao niaraka tamintsika teto. Isaorana be da be ny mpitendritsika Laingo sy Jeremia tehaka mafy be ho an'ny zareo. Isaorana mafy be ny mpampianatrira Sakia ao koa teo metsika nitehaka mafy be ry zareo. Isaorana ihany koa ny chef de cœur anay Barvola izay mamorona ny hira rehetrarehetra ny akamaroany hira ao amin'ny chorale Foibe. Isaorana ny brao rehetrarehetra ny chorale Foibe mandendeha ao anatin'ireo ankizy ireo izy miaraka amin'ny ankizy ao mihira. Misaotra ny brao isika ao anatin'izay rehetrarehetra zay sao dia misy adiniko. Manontany ana fa za mantsy be fanadinoany zay. Fa ny tsinokely indrindra nefa ny tena zava-dehibe dia ianareo zay tonga teto ianareo zay mpanaradia amin'ny chorale, ianareo zay tena eo foana ataontsika tehaka amin'ny refitrefitra mafy be zany, mbola tsy ampy zany tehaka zany. Misaotra be da be tompoko fa na andro na alina na aviorana na tsy aviorana dia mbola be da be ny isaorana ka fa nareo tena za maka anareo misaotra betsaka misaotra tompoko. Isaorana ihany koa ery lala mampita mivantana
izao pakatelo amby 24 izao any amin'ny page ny Facebook ao amin'ny radio fita ao anatin'ny Facebook ao antipasika ity atrany andafindrika any tsika eto toerana dia misaotra be da be ry lala amin'ny fiarah-miasa izy dia miaraka amin'ny chorale foana be da be ny zavatra azo natao niaraka taminy isaorana ny radio fiotazantsoa ao anatin'ny page ny zareo no mivoaka ny directa ao anatin'ny page ny zareo no mandeha ny directa tsika isaorana ny radio fiotazantsoa nandray chef de cœur sy ny vice président izay nanao fanetanana tao anatin'izay rehetrarehetra zay tao anatin'ity dia misaotra be da be ny isaorana be da be ny radio fiotazantsoa niza ninona isaorana be da be ihany koa Pierrot Deconina Pia sy ny zanany mamoaka ndrito ny kiririarindry tehaka mafy be ho an'izany ray aman-dreny zany nareo za mieritreritra tena matady tonkira be zay fa iriarindry ny tonkira mafinaritra be ary ny fisaorana lehibe dia lehibe indrindra ary dia tena tsara ratsy aloha le zavatra teninareo tena tsara dia misaotra dia saotra tompoko tsara dia tsara mipasikotsika tena nafinaritra tena tsara ary dia tena raha mihaino ny ananinanareo tena mafinaritra be mifeoany tena tsara dia misaotra ny chorale fohy be raha aman-dreny tsy mahafohy tsy mahasaraka raha aman-dreny fauvin isaorana be da be izy eo foana amin'izay rehetra ataon'ny chorale dia manampy amin'ny fo miazakazaka tena tsy mitady tampiny fa tena miasa amin'ny fony raha betsaka ny ray aman-dreny takan'io ray aman-dreny io tena mandroso ny asa am-piangonana tena marina izany tena misaotra dia misaotra indrindra tompoko ao arinan'ny hira veloma zay atolotray dia manaja ny tony herimanina foana rehefa eo izy no angatahako ametraka ny sotrano misaotra tompoko
samurana kanai Maria pita kavelu mayana rewe Nauza mayani ripo fukusati aminu utafita macha Pione kaya Susam susamurana kanai Maria pita kavelu mayana rewe Nauza mayani ripo fukusati aminu utafita macha Pione kaya Pita kavelu mayana rewe Naunza mayani ripo fukusati aminu utafita macha Pioni jaye Samurana kanai Maria pita kavelu mayana rewe Naunza mayani ripo fukusati aminu utafita macha Pione jaye Saushana ritumpenzia Kapapi nyanyatwane Kamakoi Tena mwenina chotkua Iandunda iterana yana utupuna Pari pananu kamu tilai masanu kamu diri pangau Dia patanu wani tatora rakatani bau bati kawani Nasiki kachani naseti naizani ukisana na naleu Dikupa kamu sana naisana yandana Umata pioni jaye Pelumaya nareu, pelumaya nareu, kini pelumaya nareu, kuati pelumaya nareu, pelumaya nareu, pelumaya nareu, kini pelumaya nareu, kuati pelumaya nareu. Susam susamura la kanan Maria pita kavelu maya narewe. Auta maya ribu kukusati amilu utapita manja piamitaye. Samsu samura la kanai Maria pita kavelu mayana rewe Nauza mayani ribu kukusati amilu utapita manja piamitaye Paska daholo nareo zay tsika voanio tratry ny paska daholo tompoko eny tompoko tehaka mafy be ho an'i Jesosy sotra tompoko eny tompoko za dia tena raha ny tenin'ny présidente eo dia hoe izy nareo ziziny a ny tena hoe nandray dia mba hoe nandray tsara n'izany ato hoe afatra nampitainy reto CFF reto tena nandray a président nandray a zareo tena nandray a ary tena nampatsiahy zavatra tamin'ny fiainako mihitsy dia ho lazaiko aminareo le izy
nareo mpanao tafika masina any amin'ny mifaritra tsinanana iny a eo arondro eo rondro moa ny anarany toerana anakilay mindray makany Mananjary 10 kilometatra miala n'io rondro io eo misy an'izay le hoe Antsena volo marina zay sa tsy marina makany Mananjary Antsena volo 10 taona ny tao mbola ataoko hoe 12 taona ako ny tao a dia inona ny zavatra ny tranga tao anatin'le koralina kely tao amin'ny ambany vohatra be eo Antsena volo io a dia nihira nataonareo hoe jereo ny fitiavan'Andriamanitra tena manohina ny foko misy mangano masoko eo tamin'izany ao anatin'ny koralina nefa za mbola ataoko hoe 12 taona angamba tamin'izay sa 14 taona inona no fanaovana fianaran-kira ambalazy a apetraka tahaka an'izao ambalazy soratana mercurochrome tamin'izany mbola tsisy an'itony fetra itony mercurochrome eo mampianatra soratana mercurochrome paska tahaka an'izao zay nanao an'izany atao hoe herinandro masina paska fety be ohatra n'inona tamin'izany ary zay nisoroko anareo a fa tena maro ny soratra nataonareo hoe CFF anilanao tena naverinareo anilanareo mihitsy ahako a amin'izany tononkira gezabe zany tena manentana mihitsy nanohina ny foko mihitsy tena zava-dehibe za mino fa mety misy tohina ihany koa ianareo a tsy tamin'izay hira zay ihany fa tamin'ny hira zay nandeha rehetrarehetra teo a tena zava-dehibe jereo nareo zay ny fitiavan'Andriamanitra tena tsy afaka amin'ny fitiavan'Andriamanitra ary tena tsy afaka tamiko matoa tonga ato amin'izao fiangonana zao ary tena isoroko an'Andriamanitra be dehibe zany isoroko anareo CFF zany hoe anilanao zany afa be mihitsy dikan'izany tsy niteny hoe akaikinareo a eo akaikinao fa zany akaiky zany ange ohatra ny olona mipetraka hoe la porte d'en face misy an'izay hira zay afaka ohatrany hoe akaiky fa zany anilanao zany a misakambona tena olona mifankaty misakambona zany a safosafona ny loha kapokapohana kely ny vatana mipetra tsara fa eto marina zany sa tsy marina tehaka mafy be ho an'i Jesosy eny tompo dia ombaiko manana amin'ny fisaorana rehetrarehetra zay nataon'ny président teo a tsy amerina an'izany intsony a fa izao samy mivavaka tsara fa zava-dehibe nataon'i Jesosy tamintsika tsirairay avy a tamin'ity herinandro masiny tsy mitovy amin'ny efa lasy ity fa raha nanaraka ny tononkira-panana avoaka ny CFF teo nareo a za mbola miteny aminareo foana hoe ohatrany tsy mipetraka eo amin'ny seza io ianao a tena ohatrany efa hiakatra ho aiza ho any an-danitra miteniteny mihitsy ny tononkirany reto CFF reto ary zay mahaliana koa rehefa mandeha eto a manaraka ny tononkira rehetrarehetra fa rehefa manaraka ny tononkira ianao a tena hitanao hoe tena voadona babony fonao tena babony fonao amin'izany eto hoe tena fitiavan'Andriamanitra amin'izany hoe tena hoe ngeza be amin'Andriamanitra ianao araka ny teny toko hoe malalo eo masoko ianao a sady be voninahitra no tiako no tsy foiko indrindra zava-dehibe zany ka dia tsy teny lava be intsony a fa nahazo aho teto androany napatsiany lasa rehetrarehetra tany amin'ny ataoko hoe 50 taona lasa angamizany sa 90 taona lasa tsy haiko intsony 50 taona lasa ary dia misy zavatra hitondra aim-baovao a ho an'ny tenako ary inoko fa isy aim-baovao koa ho anareo tsirairay avy satria zavatra ngezabe any teto nandresy ange Jesosy ary tsy vita amin'ny hoe Jesosy nandresy an'izany fahafatesana zany fa itsika reto daholo satria ahoana ny teny soratra maty manoatra noho ny mpandresy aho amin'ilay tia misaotra tompotsangantsika amarana amin'ny fotoana misaotra anareo CFF tena misaotra anareo a fa raha izany no mitohy a any an-danitra tsika miona marina zaza tsy marina zay mihitsy eny ary a fahavakitsika Jesosy lehibe tokoa ny fitiavanao anay tena lehibe Jesosy tsisy mihoatra lavitra noho izany
androany izay dia niporifoinao tokoa zany tamin'ny alalan'ny fitsangananao tamin'ny maty satria nandresy ny fahafatesany ianao ary zany fitiavanao zany tena ngeza indrindra tena ngeza Jesosy sotra jefa anovany fiainanay tokoa ny fahatsapanay an'izany eto hoe aleampiaza ny fitiavanao anay zany nanolotra ny ainao mihitsy ianao faty eo ambony azy fijaliana ho an'ny adala rehetrarehetra fa tsy nataony hoe ho an'ny endry fa nataony hoe ho an'ny adala rehetrarehetra fa hitanao tokoa ny fahadalanay rehetrarehetra sotra tena misotra Jesosy fa mino zay Jesosy fa tsy asaraka anay intsony ianao ary tsy afoy anay amin'ny fiainanay rehetrarehetra satria hafa ny fandresena tamin'ity taona 324 ity fa tena hitondra anay amin'ny tena atao hoe fiainana ao aminao Jesosy sotra Jesosy tena misotra ankehitriny ara Jesosy hitanay mambavaka foana zao fiangonana zao inao omban' zao fiangonana zao fa jereo reo mizanaky ny fiangonana Jesosy mijoro vavolombelona mihitsy amin'izany atao hoe asa-pamonjena ataonao zany asa-pamonjena goavana tsy fa natao hoe ho anay ato fotsiny ho anay ato amin'ity taninanandrano fa ho an'izao tontolo izao namarinina teto ny teninao hoe fa toy izao nitiavana Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa anana fiainana mandrakizay sotra Jesosy sotra dia ndreo ny sefefo rehetrarehetra aloha etiko amambavaka tahio reo Jesosy aza vela isy horaraka tany amin'ny anjara fanimpona zay nomenao azy fa maro ange zay ny vahoaka nandreny feon'ireo tena any rehetrarehetra ny manerana amin'ny Madagasikara manerana an'izao tontolo izao amin'ny alalan'onjam-peo sy ny televizion Jesosy arovo daholo reny mba ho tena mpanomponao daholo mba ho tena ho tonga any amin'ny fanjakan'ny lanitra ao fa raha ny feo nreto zanakao reto Jesosy dia tena feonao Andriamanitra dia ndreo koa ny mpanomponao rehetrarehetra nanatrika an'izao fotoana izao mba tahiko reo Jesosy anovany fiainany ny tononkira-panahy rehetrarehetra zay eny teto fa tsy tononkira-panahy nandeha ho azy zany Jesosy fa tena anamboatra ny fiainany tsirairay avy ka mino a Jesosy fa voavoatra daholo ny fiainany mpanomponao tsirairay avy araka ny teninao hoe izao ny voaloboka ny raiko ny mpamboatra ary dia ireo ny CFF nataonao nanamboatra anay teto amin'izao takarivo zao mino n'izay Jesosy fa voavoatra daholo ny rava rehetrarehetra ny tokantranonay ihany ny potika rehetrarehetra any amin'ny alehanay ihany ny tsy misy rehetrarehetra any amin'ny fiainana any ambadika rehetrarehetra any fa namboarinao teto zany no ny amin'ny fandresena mihezinezina zay nasehonao teto tamin'ity anio ty sotra Jesosy tsy adininay ilay mivavaka koa ho an-dada Randre Natoandro Jean Joseph filohan'ny FPVM manera-tany ena omba azy no hita azy mandrakariva hiaro azy amin'ny ratsy rehetrarehetra Jesosy fa tena halany devoleny momba azy satria nahoana akaikinao izy ary zay mitadiavina dia ny andavo azy kanefa dia mahatoky zay fa inao dia tsy afoy azy ary tsy asaraka azy mandrakizay mihoery mihotanjaka fahasalamana indrindrindrindra azono mbola mitory ny fahatsaranao eto amin'ity fiainana mandalo ity sotra Jesosy otony tsirairay avy eny an-dalana eny inao Jesosy hiaro ny rehetrarehetra inao ampangina ny tabataba ary anjambena ny mason'ny jiolahy sy ny mpanao sito mahery indrindra mpanao akasiparana sy mpisotasota fa matoky ianao Jesosy fa niraka ny anjelinao masina ianao sy miaramilanao masina hitoby manodidina mpanomponao tsirairay avy dia mbo tonga somatsara any atokantrano daholo hifaly amin'ny ankonany rehetrarehetra zay ny vita Jesosy fa dia fifaliana sy fisaorana lehibe no tolotra ianao fa dia nahazo hery zay nahazo tanjaka zay
nahazo fahasalamana zay ary indrindraindrindra nahazo finoana noho ny amin'ny hira fiderana maro samihafa izay nasandratra teto. Tsy feno za mivavaka izany fampiarahanay kosa amin'ilay vavaka tsara indrindra manao hoe rainay izay ny an-danitra ho hamasinina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any sitraponao, ety atamy tahaka ny an-danitra. Meo anay anio ny anina sahaza ho anay, ary mamelà ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso mitsotra no ny tompo aminareo aza matahotra, aza miherikerika intsony fa efa vita zao ny fandresena. Nandresy anareo ary dia ny amboarany amin'izany ho atolotra aminareo fa aza mahafoy na mahasaraka fa izany efa niteny fa zanako ianareo asa ny tanako ianareo ho adidiko mandrakizay ary dia ho tahiny ianareo raha miditra, ho tahiny ianareo raha mivoaka. Sotra Jesosy, tianao midera, anao ny aza, anao voninahitra hatramin'ny talondreniketrena ary mandrakizay. Amen. Voninahitra aneo an'Andriamanitra irery any. Aleluia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Tanteraka tokoa izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Zay mahireza daholo tompoko, mahireza tahidy Jesosy daholo nandresitsika amin'ny alalan'ilay tiatsika. Zay makasitraka président, makasitraka indrindra, makasitraka rakiza, makasitraka